andriambavinanitra azafady an tsy izany fa raha matoky lalatiana rahakotondrazafy izay filohany antoko freedom mandroso tompoko miarabanareo menata dia miarabany namana iady hevitra amin'ity hariva ity a dia miaravantsika rehetra manatrika atao amin'ny efitrano dia miarava mazava ho azy ny mpianoantsika sy ny mpijery antsika ny atokantrano manararoatra miarabanareo natratra ny tsingeritaona voalohany a mirary soatrany mba ho tratrany ela indrindra tompoko tany avitrana ny ramatoralatsiny rakotondrazafy tokony taterahna eto amintsika ave izay fivorina tampony firenena amin'ny teny frantsay zay ianao fantatra fa ohatrany hoe francophone ihany misaotra amin'ny fanontaniana ny tena fanontaniana tokony apetraka ny fahafantarako azy dia ny hoe inona no tombontsoa ho azo ny firenena amin'ny fandraisana n'ilay francophonie raha resaka hoe satria izay manko navery ny mpitondra fanjakana foana hoe fiverenantsika amin'ny sehatra iraisam-pirenena mamela mety remarika kely hoe 20 ny isan'ny firenena mampiasa sy miteniteny frantsay manerana an'izao tontolo izao tsika mpikambana ao anatin'ny firenena mpikambana 250 izany hoe tsy ny atsasa manila kory no mampiasa sy miteniteny frantsay 400 monja ny vahoaka maneran-tanina ny population mondial no miteny ny teny frantsay izany hoe raha hitady rayonnement eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia tsy amin'ny francophonie aloha fa la izy mazava ny tanjona ao anatin'ilay francophonie ange dia hoe mba hialana sisorohana ny ataontsika anga izany hoe ny hegemonina ny fipartahany fampiasana ny teny anglisy dikan'izay izany na tiantsika na tsy tiantsika hoan'ny frantsay a dia mipromouvoir izy na mivoy izy an'le hoe fampiasana ny teny frantsay mba tsy avery an'izay teny frantsay izay sy ny kolotsaina frantsay amin'ny ankapobeny a eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia ny any fantaniko hoe amin'izany deba izany ve tsika eto madagasikara manoloana ny zavatra misy iainana jereo tsara fa tsy maintsy misy volabe amin'ny olanintsika amin'n'io resaka io mbola hidirantsika satria be dehibe ny zavatra tsy mangarahara ao anatin'la izy manarakaraka izany a atreto ny karokaako nandritra n'izay fotoana lavalava na renesana hoe andrain'ny francophonie isika fa tsy mahita document tena mazava avy amin'ny fitondram-panjakana hoe inona marina ny retombe exacta ozytsika na hoe ny tena zavatra andrasana ho tombontsoan'la firenena amin'izay fandraisana ny francophonie izay hoe touriste be dehibe fangatsika raha mametraka politika mazava ny fizahantany tsy afaka pititra an'ireo touriste eritreretina ho avy amin'ny francophonie ireo ao anatina herinandro le etsika 50 ka hatramin'ny 70 ny volana novambra taona 2020 fa tena raha nitetibolany ministera izay ataontsika hoe ministère clé a handray an'la izy fotsiny ny mepat ohatra na ny ministèra ny miaramiasa ny fiadinany repoblika izany amin'nytetika asa ny filohan'ny repoblika sy ny fanajariana ny tany a dia mitombo avy telo hoe ny budget mbola omeko eo moa rehefa avy eo neny ministère ny transport izay ohatra hoe manao an'io resaka fanitarana ny serana ampiaramanidina andresanareo na ny lalan'io mitombo avy efatreny ny budget izay ametrantsika fanontaniana hoe raha izay ve ny nanaovantsika fototravitra sahafa nalefantsika tany amina zavatra hafa ao anatiny izao contexte ekonomika sosial ratsy eto amin'ny firenena izao mba tsy ilazako hoe katastrofika eto amin'ny firenena izao a tena lahara-pahamehana za tsy mandahany hoe a mahatsara endrika antsika eo amin'ny sehatra miaraka amin'ny frantsay ny fandraisana ny francophonie fa ny ajevitra mipetraka dia hoe zay ve no ilaina amin'izao fotoana izao manoloana ny fahasairanana ara-toekarena izay iaina ny vahoaka malagasy le projet apetraka ve mandray ohatra fotsiny a 20 d'ariary moa no anatiny tetibolam-panjakana amin'n'io resaka fandraisana ny francophonie io akoatra ny tetibola ministèra izay mitombo be izany a fa le hoe ligne budgetaire izany izay nieritreretina hoe andraisana an'la francophonie 20 milliard ariary
Ny totaly ny fanamboarana ny lalana eto Madagasikara ilaina amin'ity taona 1950 ity raha ny tarimarika izay nivoaka avy amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny fiandohan'ny taona 1940 miliara ariary, izany hoe le 20 miliara ariary izany efa avitantsika ny atsasaky ny réseau routier eto Madagasikara izay fantatsika tsara nefa fa dans un état lamentable, izany hoe tena faran'izay ratsy mandehana fotsiny amin'ny lalam-pirenena fahafito izay avy nandeha tany fa misy makasary any amin'ny Facebook ihany hoe anaovan'ny olona pisinina ilay izy itenenana hoe tena faran'izay ratsy ilay fotodrafitrasan'ny lalana ka izany rehetra izany ahafahana mametraka fanontaniana vao avy any amin'ny faritra atsimo mpitondra fanjakana vao aingana nilaza hoe tsy maintsy mitady vaholana tsika amin'ity kerety volange ny ilaina amin'izany vaholana izany ankoatra ny volonté politika e ka maninona tsika mahita vola amin'ny francophonie izay apetraka indray mandeha ny fanontaniana ao anatin'ny herinandro inona marina ilay tena retombe fa maninona tsika tsy mahita vola amina fotodrafitrasa maro a eto amin'ny firenena sy ilay tena problème atao hoe iainany vahoaka andavanandro raha miresaka hivady fotsiny izao ny resahana dia 1200 emploi no créena ao anatin'ny fantarana ny vato raha ny lalana etsy tsara sotra indray dia eo amin'ny 1000 emploi io no créena mahakasika an'izay izany hoe amin'ny 2200 mahereo zay raha reo fotsiny resahana aloha raha fijery koa antsika rehetra izany a ohatra ny hoe le mangarahara ao anatin'ilay fikarakaranana izany tena tadiavintsika ao anatin'ity hoe avy aiza la vola dia makaiza la vola rehefa avyeo dia aiza la appel d'offre dia ohatrinona la izy a fa raha ny fijeriko anazy eto aloha asa raha mitovy hevoka amiko madamy Lalatiana hoe misy ihany izany la lafi tsara ny ao anatin'la fandraisana fa izay mangarahara izay mihitsy ny tena tadiavina averiko indray mandeha lay fanazavako hoe ny asa roanjato sy roa arivo izay asa tsy maritra mazava ho azy sy ny tsinampianao teo dia hoe le village de la francophonie le hoe résidence de luxe voira dia any amin'ny 750 emploi any izany 5700 any hoany no asa foronina any hoe raha atao izany compte eo amin'ny 3000 mahereo ny asa foronina raha totaly ao anatin'izay hoe fahatongavantsika amin'ny francophonie izay fa raha tonga ary ny 27 ny volana novambra dia mametra-panontaniana retour à la case départ izany le olona 3000 nefa tsika raha ohatra manao politique de l'emploi mazava ao anatin'ny projet de société ana freedom izany dia afaka mamorina asa lavitra noho izay 3000 eritreretina izay miaraka izany hoe le adéquation na le fifandanjany le volaolaniana sy le lazainareo lazain'ny solombavambahoaka hoe asa foronina nge no edikevitra ao anatiny ndao tsika resaka teknika fa politiquement nge afaka mi'ny teny foana tsika hoe tena ilaina e araka ny teny solombavambahoaka teo fa ndao tsy ataontsika bitolo le izy hoe tena ilaina fa ilaina amin'ny ahoana ary izay le adhevitra resahana eto ilaina satria maninona mitondra inona ho an'la firenena averiko indray mandeha ny filoha national RDS teo ny teny hoe Andriamatoa Fetisson teo ny teny hoe azadinoana fa efa tamin'ny 1900 nge antsika nysaika andray an'io tamin'ny 1900 saika andray an'io ny antsika sao dia ataonareo hoe nisy vola miracle tonga vanina vola ataontsika hoe fagagana dia manava any an-danitra ny latsaka fa vola nindramana ny saika anaovana azy 50 million de dollars nindramana tamin'ny banque import export ny chine izay mbola averintsika mandrakitia ny androany izany hoe azadinoana fa mbola trosany eny resahana ao anatin'izany zavatra izany dia izay ilay averiko hoe aiza ilay retombe mazava ao anatin'ila la izy tsy hoe mangarahara amina resaka hoe tatety bola anaovana an'la izy ihany izay marina tokoa aloha fa sorabolany ao anatin'ny budget hoe 20 milliard d'ariary sy ny sisa amin'ny ministera izay ndresahako teo fa ny adyhevitra dia hoe avy aiza no azahoanan'io tsika nge malala amin'izao fotoana izao fa sahirana ny fitondram-panjakana na mampiditra hetra azy e satria lele toekarenantsika mihitsy ny mbola ao anatina marasima amin'izao fotoana izao izany hoe averiko indray mandeha la fantaniako afaka ve isika manana ny fahafahamanao le rein assez solide ozy ny teny vahiny hiatrehantsika an'la francophonie fa le izy hoe tena ilaina ilayntsika satria ny frantsay aza nandray an'ny somme momban'ny resaka fiovavan'ny toetrany satria makasika an'izao tontolo izao izany fa averiko indray mandeha tsy makasika an'izao tontolo izao ny francophonie 80 hoan'ny firenena membre ny francophonie manerana an'izao tontolo izao 4500 monja ny mampiasa ny teny frantsay izany hoe tsy hahafahantsika mahita tena rayonnement international fa io fifa narahana amin'ny frantsay izay le tiako apetrako anatin'le ka ny mbola veriko indray mandeha ihany atao anatin'izay ajevitra apetrako izay dia hoe tsy ny mangarahara miresaka tetibola ihany fa ny mangarahara indrindraindrindra hoe averiko le fanontaniana izay mba indramako ny teniny sefafi hoe tondra inona ho an'ny vahoakany abekily sy tsy ombe sy ambositra ny francophonie rehefa tonga ny 27 novembre fa iza ny tena azo tombony aminy
zay ny anikongo mazava ho azy na ny anareo any atsimondrana aza mety mbola baraingy hoe hitondra tombontsoa ve zay fa ny tena azo tombony ao dia ny hôtesse ny afferiste de tout genre ozany sefa fi zay zany hoe zay mahitahita ka afaka andray an'le résidence de luxe voara rehefa avy eo ny ataontsika hoe ny hôtesse ny hôtelier ny restaurateur izay fantatrareo ihany koa fa na misy appel d'offre tsetsetsatsiatra ny olo zako fa nitady manerana ny site internet ny francophonie Antananarivo 2016 ako monsieur le député fa tsisy tarimarika mihitsy hoe zao ny mety mba ho azontsika ao anatin'la izy ka zay le fantaniako akoatran'ireo le bénéficiaire izay vitsy dia vitsy mitaha amin'ny vahoaka malagasy a tena amiveriko indray mandeha la fantaniana tena ilaina ve nyfandraisana la francophonie hitondra inona ho antsika izay indrindra manoloana n'izao fahasairana